Faly miarahaba antsika indray manaraka tsy tapaka ny zana-pandaharana Vidéo Trop Tard eto amin'ny Positive Jiaby. Androany tsika dia hanao interview olona manan-daza, manana ny tantarany eto Madagasikara, dia tsy iza izany akory fa Andriamatoa Ravalomanana izay avy eto anilako ato, eto amin'ny Magro misy anay amin'izao. Faly miarahaba anao Andriamatoa Filoha. Faly aho, tena faly aho amin'izany fiarahabanao izany fa dia tonga soa eto Nosy Be. Inona, raha fanontaniana manaraka, inona moa izany no tena nahatonga anao aty Nosy Be sa hoe eto irery sisa misy Magro mbola mijorojoro dia tonga aty ianao? Ah, io no toeram-piasana io dia tsy maintsy mijorojoro eto akaikiny eto za. Dia ankoatran'izay Andriamatoa Ravalomanana, inona no tena ataonao aty Nosy Be sa manenjika Festival Donia? Ah, manao transport tsika eo amin'ny bac toko bac deux. Hay manao transport bac indray izao? Ah, manao transport tsika sady mijerijery ny tanàna eto Magro eto. Dia nankaiza daholo izany ilay ombivavy? Mbola mbola karakaraina e, mbola karakaraina. Fa mbola any daholo ireny? Eny, mbola any daholo. Ilay mara kely io ve mbola any? Eny, mbola any daholo. Mahafinaritra an'ahy ny rangahy ty. Tsy isan'andro moa izany no manany ihany filoha eto Madagasikara ka rehefa manana ny occasion ny tenanay dia ma eny tompoko. Ankoatra izay misy hafatra ve ho an'ny vahoaka malagasy Andriamatoa Filoha? Eh, ny hafatra ho an'ny vahoaka malagasy dia mahafaly ahy zao interview zao dia tena mahafinaritra be fa dia faly aho, faly aho. Dia raha par rapport an'le notam latsaka farany teo hoe Andriamatoa Filoha tsy mahazo miteny ianao fa mahazo miseho vahoaka dia inona izany ambaranao nefa ianao izao mbola miteny ihany dia ahoana? Izay indrindra ny antony tsy dia itenenako loatra fa dia ny hafaliako no ambarako anareo dia faly aho. Amin'izao fotoana izao Andriamatoa Filoha nisokatra ny mbs radio, fanontaniana tiako apetraka hoe mbola ianao ihany ve no tompon'io sa Joël Ralaivaohita? Tena tsy hitako ny hamaliana anazy satria mbola tsy dia afaka miteny loatra aho. Ianao zao mahazo, izy ity nge zany rehefa amin'le fotoana ilatsahan'le notam hoe afaka miteny amin'izay ianao dia izay vao avoakanay le vidéo, mitenena aloha. Aleo mihitsy aloha hivoaka le izy dia eo tsika no miresaka dia. Mbola tompon'ny lakile zany ianao? Ary amin'izao hoe ny vadinao Lalao nirotsaka ho fidiana ben'ny tanànan'Antananarivo, inona mahatonga izay sa hoe misy dada ihany ve ao ambadika ao sa hoe izay tiany hatao eo? Ah ka Lalao tsy maintsy eo anilany foana dada, eo anilany foana dada ka. Tsy maintsy eo anilany foana hono dada ka. Dia mbola misaotra antsika mianakavy nanaraka tsy tapaka ny fandaharana zana-pandaharana vidéo trop tard teto amin'ny Positive jiaby. I Dada no niaraka taminay ary manomboka mason'andro androany dia fanambarana i Teddy Ralobo no tsy saina ary Roy Slam kosa no mpanolotsainan'i Dada eto amin'ny Magro. Misaotra indrindra tompoko. Hafatra farany Andriamatoa Filoha. Ah dia misaotra ny TV nanokatra ny fandaharana dia misaotra antsika rehetra. Efa mahafinaritra. Mankasitraka tompoko. Eny ary tompoko. Eny ary. Tena faly aho. Tena faly. Tena faly aho. Misaotra tompoko.